Aleloia, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tratran'izao alatsinainy izao indray tsika. Avaina ho fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra dia hamaky ny Salamo tsika. Salamo faha-33, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Dia rehefa avy mamaky azy tsika dia hivavaka hisaotra an'Andriamanitra lehibe tsika satria nahatratra ity androandroany ity. Nomeny fofonaina, nomeny tanjaka, nomeny hery dia isaorantsika an'Andriamanitra izany rehetra rehetra izany. Fa hamaky ny tenin'Andriamanitra aloha tsika. Aleloia. Fiderana an'Andriamanitra mpitondra izao rehetra izao sy mpiaro ny olona. Amin'ny anaran'i Jesosy, miobia ho an'ny Tompo ianareo ry olo-marina, fa mendrika ataon'ny olona mahitsy ny fiderana. Miderà an'ny Tompo amin'ny lokanga, mankalazà Azy amin'ny valiha tory folo, mihirà fihiram-baovao ho Azy, mitendre tsara amin'ny feo fifaliana. Aleloia. Hivavaka antsika araka izany tenin'Andriamanitra izany. Hiderantsika an'Andriamanitra, hisaorantsika an'Andriamanitra lehibe satria mbola velona aina izao sy ianao ary mendrika azy ny fiderana, mendrika azy ny fanajana satria lehibe ny Andriamanitritsika. Hivavaka antsika. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra mankasitraka Anao, misaotra midera Anao zay satria nahatratra aty andro androany ity. Mbola nomenao fofon'aina, mbola nomenao tombon'andro, mbola nomenao hery, mbola nomenao tanjaka. Misaotra Anao zay Jesosy ô, mankasitraka Anao zay Jesosy ô, satria mahery Ianao, lehibe Ianao, mahagaga Ianao, tsisy tahaka Anao, tsisy azo oharina Aminao. Isaorako ny anaranao, isaorako Ianao re mbola manome fofon'aina ho anay, tanjaka ho anay, hery ho anay. Misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy satria Ianao mbola mampijoro anay, Ianao mbola mahatoy izao anay Jesosy malala ô, ka izany isaorana ny anaranao. Misaotra Jesosy ô, misaotra fa velona aina izay. Misaotra fa lehibe tokoa ny fitiavanao Jesosy ô. Tsy toy izao izay raha tsy eo Ianao. Tsy toy izao izay raha tsy Ianao Jesosy malala ô. Ianao ny mampijoro sy mampitraka anay mandrakariva. Isaoranay ny anaranao. Isaoranay satria mbola velona aina izay. Isaoranay satria nomenao tombon'andro izay Jesosy ô. Izany ny ankalazaina ny anaranao. Izany ny hiderana ny anaranao fa tsara sady mpanao ny tsara Ianao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny tombon'andro omenao. Misaotra amin'ny fifaliana omenao. Misaotra amin'ny hery omenao. Mankasitraka Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Deraina ny anaranao. Deraina ny anaranao fa tsara any amin'ny avo indrindra ianao. Deraina ny anaranao fa mahagaga ianao. Deraina ny anaranao fa Tompo ianao. Mankasitraka Jesosy. Voninahitro anao, dero anao, lazo anao, saotra ho anao. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay Tompo ny Tompo. Ianao ilay be voninahitra. Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Misaotra anao izay. Midera anao izay. Mankalaza anao izay Jesosy ô. Raiso ny fisaorana entinay. Raiso ny fanandratana entinay amin'izao alina izao Jesosy malala ô. Ho fisaorana ny anaranao, fankalazana ny anaranao fa tsara loatra ianao. Ô Jesosy, ianao re mpanjaka, ianao re mahagaga, ianao re any amin'ny avo indrindra, mahay ny zavatra rehetra. Mahay ny zavatra rehetra ianao. Izay tsy hain'olombelona dia hainao atao. Izay tsy hain'olombelona dia hainao atao Andriamanitro. Izany no isaorana ny anaranao. Izany ny ankalazaina ny anaranao fa lehibe tokoa ianao. Ka misaotra indrindra Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Voninahitro anao. Voninahitro anao. Ilay Mpanjaka, ilay mahery. Raiso ny fisaorana ho entinay Jesosy ô. Raiso ny fanandratana entinay Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy. Haleloia. Amen, amen. Amen. Mbola hamaky ny salamo ihany tsika, mangataka ny Fanahy Masina. Salamo, mbola ato amin'ny salamo ihany tsika, salamo, salamo faha 42 a, alohan'ny angatahantsika ny Fanahy Masina. Salamo faha 42 andininy voalohany a. Ka hatramin'ny fahatelo ihany koa. Salamo faha 42 a, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Ny anaran'i Jesosy. Fanirian'Andriamanitra raha lavitra an'i Ziona. Tahaka ny diera miahanana maniry ny rano anony no anirian'ny fanahiko anao, Andriamanitro. Haleloia. Mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko, dia Andriamanitra velona. Rahoviana no ho tonga aho ka hiseho eo anatrehan'Andriamanitra? Ny ranomasoko no fiahiako andro aman'alina amin'ny anaovany ahy mandrakariva hoe aiza izay Andriamanitrao? Tohizantsika. Izao zavatra izao no ho tsarovako ka ahidiko ato anatiko ny fanahiko, dia ny nandrosoako niaraka tamin'ny maro sy nitarihako azy ho any an-tranon'Andriamanitra, nanao feo mihoby sy midera. Dia olona maro izay nitandrina ny andro firavoravoana. Nahoana no mitanondrika ianao ry fanahiko ka mitoloka ato anatiko? Manantenà an'Andriamanitra ianao fa mbola hidera azy ihany aho. Noho ny famonjen-tavany, Andriamanitro, mitanondrika ato anatiko ny fanahiko. Izany no ahatsiarovako anao eo amin'ny tanin'i Jordana, sy amin'ireo Hermona ary amin'ny tendrombohitra mizara. Ny lalina miantso ny lalina noho ny firondron'ny rianano, riananao. Ny ondranao rehetra sy ny alon-dranonao efa nanafitra ahy. Haleloia. Amen. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Aza manokana tena mangetaheta ny fahafenoan'ny Fanahy Masina. Tsy fantatro ianao an. Mety anisan'izay mangetaheta ihany koa ianao. Angataka antsika ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Tena meno antsika eto. Maina, tena hoe mahatsiaro maina antsika satria lavitra ny Fanahy Masina. Andeha tsika hangataka ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Tena hoe hitarika antsika eto, hiaraka amintsika eto, hameno antsika eto. Satria ny Fanahy Masina Andriamanitra dia mahery, mamelombelona ny reraka, mampahery ny kivy. Ka andeha tsika hangataka ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Hameno azy anao. Haleloia.